Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Fetra farany na diso aoriana. Nosoratan'i Ravakiniaina Randrianarivony. I Arimampionona. Christophe Rabearimanana. Oloravaka. Nofy. Arivony. Zoma Aminirina. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Mihary Fy. Andro faharoa. Ah, eh, mandrosoa dia mipetrapetraha ry zareo a. Mipetrapetraha fa aiza dia jorojoro tokony ambaravarana eo fotsiny e. Misaotra indrindra ry Dada Samy a. Ie. Androso tokoa moa izany ko. Ie, eny ary. Eh, teritery ny trano fa miafiafy kely e. Eh, tsy malalaka sy ngeza ohatran'ny trano benareo eny avaratra iny ny tranonay aty ko. Eh, misaotra indrindra tompoko. I Liva moa ny anaran'i se? Eh, eny tompoko. Ay. Ah, fony mbola mpianatra ilay zalahy ity nitazako matetika tety an-tanàna tety fa vao nanomboka niasa dia tsy hitahita tsotry. Zao izy ity efa tovolahy mirijarija be. Tsy hitahita ny ankizy dia lehibe ry Dada Samy a. Ie. Aa firy taona tokoa moa izany se zao ry Levo? 24 taona tompoko. Ay tena efa lehilahy lehibe a! Mipetraka eny Ivato moa se raha tsy diso aho e? Eny tompoko. Ah. Rehefa faran'ny herinandro any aho vao mody aty an-tanàna aty Lazaina. Ah. Tsy maintsy mipetraka eny amin'ilay tranonay eny Ivato aho satria eny Talatamaty no misy ny toeram-piasako e. Ah, mety izany ry se ty a! Otri, ah, lasa za ndray ty marina mampiresaka nefa nareo mianaka no mitady ako. Ah, ahoana hoa? Inona tokoa aloha ny anton-dianareo mianaka aty aminay aty e? Miala tsiny tokoa aloha ry Dada Samy raha manelingelina anao a. Ah. Misy dinika tian'ity zanako ity haroso anao mantsy hono e. Ah. Dia izay no nadodina anay haka aty. Raha sitrapony io aza dia efa tamin'ny alatsinainy nge zay dia efa taty saingy misy fotoana ny zavatra rehetra e. Sady tsika samy manana adidy daholo rehefa andavanandro. Marina izany. Ao tokoa ve aloha ilay zanakao vavy iny e? I Anja ve? Ie. Tsy ao izy fa lasa nanao cours any Anosy Avaratra any. Efa akaiky koa moa ny bac dia mpitaritarika mitady mpampanao cours any zareo mpiara-mianatra e. Fa misy ilanareo azy angaha? Ka tsy izany ry Dada Samy fa. Fa ahoana Ramatoa Sahoby? Teneno ry Liva a! Teneno re ry Mama fa aza ahilika aty amiko a! Teneno! Tsy izany hoa ry Dada Samy fa. Ay! Manam-pitiavana ny zanakao vavy iny manko ity zanako lahy ity dia mangataka azy ho ravaky ny tokantranony izy e! Inona tsara? Raiki-pitia amin'ilay zanakao vavy hoa Liva dia niteny tamiko izy hoe mba teneno Dada Samy fa te hampakatra ny zanany aho. I se ve? Ee, izany tokoa ry Dadason, ay Dadabe ma mantsy e, Samy e. Hum. Ah. Zany adalan'ilay biriky lahy ty. Maika ery ny hangataka nefa ny anaran'ity ho rafozanina aza tsy hainy akory. Ah, tsoriko aminao fa tena tiako ny zanakao iny dada. Eh, dada Samy eh, dada Samy mantsy e. Eh, tsy nitondra ny reniko hakaty aminao aho raha nieritreritra ny hisainga azy fotsiny. Humm! Mba fantatr'ise moa hoe firy taona iny zanako iny? Eh, tsy haiko tompoko. 18 taona latsaka dimy iny ry lekely a! Mbola mampigadra hein! Dia tadiaviny sy alaina vady sady e! Fantatro tsara izany ry Dada Samy a! Ka izany indrindra ange ny antony nirako aminao e! Mba tsy hananako tsiny raha tanteraka tokoa ny aminay. Dia ho rebirebeny sy amin'ny fitiavana izany ny zanako dia avy eo hanao kitoatoa ny fianarany? Aa ka! Raha ny amin'izay indray aloha Aza manahy ianao. Tsy hanakorontana ny sainy mihitsy ny antony itenenako an'izany. Ny hanampy azy hanatratra ny tanjona aza no tena ataoko. Ny angatahako fotsiny sady ho fanajako anao rainy dia ny hamitana ny vodiondrinay araka izay haingana. Mba hahafahanay miaraka am-pahalalahana re e! Andraso aloha e! Maika be nge se izany e! Hita hoa! Ilay olona angatahanao aza mbola tsy mahalala an'izao dinika izao akory ve nefa dia efa manesika vodiondry sahady ianao? Za indrindra mantsy tsy afaka ny hanapaka n'inon'inona ry se raha tsy miera amin-janako aho. Raha tian'i se no tsy olana amiko izany fa raha hiborosy ny lohako ny tanjon'i se dia adinoy tsisy hatak'andro ny antsa. Efa nilaozan'ny toetr'andro rahateo izany vady atolotra izany ary ny zanako tsy ajabako amin'izany na mpanakarena takin'inona aza ny lehilahy haka vady azy. Izay ny anao. Tena masiaka be kay ilay solam-botabe ty. Aleo aloha izay mianaka hidinika dia ho hita eo izay atao avy eo e. Miandalana nareo raha tsy manan-kambara intsony. Mbola handeha hanondraka ny volonay any an-tsaha koa aho mantsy. Fa lozinina re ty lazainao ry dada e! Izany no teneniny taminao hoe maniry ny haka vady ahy izy? Izany re anaka. Resaka tsy nisy nanalana izany lazaiko anao izany. Dia ianao ve no niresahany fa tsy za? Za koa aza mba gagako. Mety ianao mbola tsy ampy taona koa angamba dia izay no natahorany. Na izany aza e! Efa handray 18 taona afaka dimy volana ingahy fa tsy hoe zaza bodo akory e! Hum! Dia asa re! Hum! Fa tena mamely tampoka koa aloha ilay liva a! Fa ahoana retsy? Tsy mba manafosafo fa avy dia mikendry foko. Fotoana nangalangalarina fotsiny ange ry dada no nahafahany tafa tamiko tamin'ilay indray hariva iry e! Dia izaho ve dia ampy ampakarany aho vady? Sao dia mba voa kely ara ny sain'iny bandy iny? Ho sahirana ihany ilay zalahy iny raha hanambady an'i kala kely ity. Fa maninona indray? Mody bonaika nefa may vava ratsy koa. Ka ahoana ny fanapahan-kevitrao fa miandry ange izany zareo e? Ka hum, za ry dada mbola tsy te hanambady a! Hum. Sady ianao koa moa no haiko amin'izay manambady e! Za aza eto bedinao foana ko. Tsy avy dia iray trano ange nareo ry Anja fa vodiondry fotsiny aloha no atao raha manaiky ianao e! Za kosa aloha tsy hanaiky anareo tokantrano izany raha tsy feno taona tsara ianao ary tafitanao hatramin'ny farany ny fianaranao a! Eny e! Fa tsy mazoto amin'izany aho a! Na tiako aza ilay fa ohatran'ny matahotra aho sao dia mbola tsy zakan'ny saiko izany resa-pitiavana izany. Fa tianao ihany izany izy ny dikany? Humm, eny e! Bandy manana endrika ohatran'ireny kosa ve hozy izy dada dia tsy hahatara? Hay moa izany izy io! Saingy izany tsy midika fa efa vonona aho. Eny e, tsy manery anao koa ange anaka e. Safidinao ihany io an, ary izay tapaka ao an, dia ekeko. Aza matahotra fa tsy handrisika anao ny amin'izany aho rehefa tsy sitraponao. Izany an! Dia izay ny vaovao farany ry Liva. Nandalo taty an-trano izy mianaka tamin'ny maraina dia izay no nambarany. Arahabaina izany fa tafaray ny tia sy ny manina ko. Tena faly be aho ry mama. Tena faly aho. Oee! Ee! Aza mihorakoraka fa marenina ny sofiko. Ary amboary ihany ny fo sao tapaka lalan-drivotra alohan'ny fotoana eo a! Ny fanomanana ny vodiondrinareo siansa izany izao ny vaindohan-draharaha manaraka. Poinsa be izany e! Tonga dia ataovy ny devis ry mama fa za no miantoka ny fandaniana rehetra. Dia teneno izy mianaka tsy hamoamoaka vola izany amin'io vodiondry io fa za ny andoha. Eny ary. Fa nisy zavatra nambaran'i Dada Samy tokoa ry Liva a! Aleo rehefa tonga aty lazaina ianao amin'ny sabotsy vao miresaka an'izay tsika ka. Fa resaka inona ry mama? Momba ny fiarahanareo roa kely fa inona indray e? Zavatra ratsy sa zavatra tsara? Miankina amin'ny fandraisanao azy ihany aloha ny mahatsara na maharatsy azy e. Tonga dia gozur angaha fa aza ela be a! Tsy mahandry an'izany sabotsy izany aho. Hum. Teneno aho fa nareo koa tsy. Nanizingizina mafy Dada Samy fa tsy mahazo miray trano nareo roa raha tsy feno taona i Anja ary vita tanteraka ny fianarany. Maninona tsara? Mampime be koa zany fikan'i Dada Sam zany. Tsa! Aiza koa no misy hoe mpivady vita vodiondry dia tsy hiaraka hatory. Dia atao haingon'ny maso fotsiny zany kala kely iny rehefa vita ny raharaha. Hum! Tsy fon'i Lery mihitsy zany le zanany vavy raha izany. Sipa efa ho 18 taona dia mbola mahasarotina. Fa angaha hono ny zanany azony novadiana? Ah, mifankatiava tsara rankizy a. Dia mahaiza mifanaja raha tianareo hateza ny fiarahanareo. Misaotra Dada. Misaotra Dadan'i Anja. Vao ny dingana voalohany izay no vita fa mbola vesabesatra kokoa manaraka. Izay indrindra e. Dia tsy namelan'i Liva mihitsy mantsy raha tsy voaomana tanatin'ny 30 andro iny vodiondry iny a! Nefa i Anja mbomiroroa saina amin'ny fanomanana ny bac. Fa angaha moa dia nisy fikarakarana be teo e? Sady rehefa misy koa ange ny vola tsy manahirana izany ry Mamy e! Sady tiako i Anja no tsy hitako izay mbola endrasana e! Tsy efa porofom-pitiavana be aza ve izao nataoko azy izao e? Mba sady fanajako ny ray niteraka azy. Humm, na zany aza, tandremo sao varimbarian'ny fitiavana dia atao ambin-javatra ny fianarana ry Anja a! Mila miezaka tsara ianao mba ho afaka bacc amin'ity taona ity dia manohy ny fianarana eny Ankatso indray avy eo. Eny re ry Dada a! Aza matahotra ianao fa amiko dia ny fianarana ny ambony indrindra noho ny zavatra rehetra. Tena marina mihitsy izany anaka a! Dia mahaiza mitondra tena tsara a! Aza maika niditra lalina fa ny kilalao mbola ho ela. Hum, matoky an'i Sehany amin'izay ry Liva a! Eny Rapapany e! Voaray ny teninao. Voaray tokoa moa. Ah, Raliva marina. Zao indray nareo vao tonga ato am-piasana ah. Ray volana be zao ve rangahy nareo no tsy hita le ty e. Dia ahoana letsy Rafetra? Nikarakara raharaha letsy dia naka congé lavalava. Sady mba araraotina koa ny fananana solde be da be fa toy ny nangonina fotsiny eo e. Eny hoa e! Naresaka mihitsy izao vodiondronareo tamin'ny sabotsy izao a! Arahabaina tokoa aloha nahavita dingana ralina a! Dia aza atao ela ny mariazy fa maika hanao fety izay a! Misaotra letsy e! Dia manarako ny dianay elah e! Inona ary letsy ny dian'lah ho arahako eo? Ny fofony aza mbola tsy misy. Dia ahoana tokoa aloha izany ny amin'ny laingo e? Maninona laingo? Fa tsy iny ve ny ankizinareo tato am-piasana tato e? Sst, tantara efa tonta letsy ireny e! Raha tsy bandy tsy misy ifaharana ko sipa ataon'ny olona fila tsy mahita reny dia ho vadiana. Hay, tena le fofom-batiko lesy ity miantso ity e! Allô? Allô chérie? Tsy henoko mihitsy ndry fa tapatapaka be. Ahoana? Hidina any am-pany vetivety aho Rafetra fa ohatran'ny tsy misy réseau mihitsy ato a. Ok letsy e! Aza ela alina fa be asa be ato a! Sur. Efa tonga angaha livateur Fetra? Ah, laingo. Ny arahaba moa tsy vita dia fanontaniana sahady no asesiko ao ko. Ka efa tonga ve hoa Liva sa tsia? Aza dia be filiriny eo koa ity ianao ity. Efa tonga re izy fa lasa nandray antso any ambany any a. Hum, ary toa tsy hitako nivoahany teo. Ka izy tetsy amin'ny varavarana ilany tetsy no nivoaka nefa ianao teto amin'ity iray ity no niditra. Dia izay no tsy nifankahitanareo teo. Hay, aleo ary andeha jereko any ambany any izany aloha. Eny ary e. Eny akia malala a! Vitao tsara aloha ny fanadinana dia tandremo sao dia varimbariana a! Asabotsy maraina ao aoriana amin'ny baka maka ndry any an-tranonareo dia ho entiko any amin'ilay tranoko eny Ivato ndry. Eny ho'a. Izay akia ry Anja fa ndeha hiasa vetivety a. Bonne journée malalako. Mouah. Dia endrey tsara. Ein bon sens ndry. Bisous. Je t'aime aussi. Lainga. Efa ela angaha ianao no nijoro teo an-tohatra teo? Efa ela be mihitsy aho no teto ka. Mamy loatra ny resakao sy ny malalanao dia naleoko aloha tsy nanakotaba. Hay moa izany dia efa nisy sipa nikolokoloanao mangina tany ambadika tany dia tsy natao ho fantatro raha tsy efa vita ny vodiondry an! Dia maninona anefa e? Hein? Fa ianao moa no iza no tokony hanaovako tatitra ny fiainako any ivelany any? Hein? Fa tena tsy misy dikany aminao mihitsy izany ny fiarahantsika hatramin'izay? Fiarahantsika ahoana e? Fa iza niteny taminao fa miaraka isika? Tsy miaraka isika ko inona no anambatambazanao ahy hatory any aminao foana rehefa manimanina ireny ianao? He ary izany izy e rehefa manimaninako. Ianao no te hanantena sady efa lasa koa rangahy izany e! Fahafinaretana mandalo ireny fa tsy natao hitoetra mandrakizay. Hum! Ty vavanao e! Ahilikilikao fotsiny aho izany rehefa vita izay nilanao ahy an! Hein! Ianao no te hanome ranona a! Poketra misokatra ve tsy hafaingan-tanana fa adalanao no tsy te hanidy azy? Mibanaka tsy! Tena jilambo tsy fatao ianao mihitsy ity! Ie! Mba ianao ekarako fa maika hamita ny asako koa aho e! Salan-tapy! Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Fetra farany na diso aoriana. Nosoratan'i Ravakiniaina Randrianarivony. I Arimampionona. Christophe Rabearimanana. Oloravaka. Nofy. Arivony. Zoma Aminirina. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Mihary Fy. Mbola hitohy.